Andriamanitra. Hozy Andriamanitra tamin'ny Genesis 3:20. Ny toe-po-pakato dia zaka ny teny anao izay zavatra tsy eken'ny fo eo amin'ny nofo. Tena hita mihitsy ny fanirivotra ny nofo sy ny fanahy. Genesis 3:20. Mandana tolory Isaka zanakao. Tian'Andriamanitra hoe atraizany fahatanterahany fankatoavany Abrahama. Atraizany ny fitoerany fahazakany, ny fahamarinana rehetra tian'Andriamanitra ny raha anazy ho ataony. Manana 3 jours ny Abrahama nialana teo amin'ny toerana ny tenen'Andriamanitra taminy. Mandrapatonga amin'ilay tendrombohitra anaovana fanatitra. 3 andro zareo nandeha tongotra. 3 andro zany vao tonga eo tendrombohitra. Angamba mety ny saina izy teny an-dalana hoe soiravenao Andriamanitra fa tsy hovahevitra tsony. Zareo ny Genesis 3:20 vetivety. Ny 9 sy ny 12 tompoko lahy sy tompoko vavy. Hozy izy ny ten'Andriamanitra eo. Ary rehefa afaka izany zavatra izany dia nizahan'Andriamanitra toetra i Abrahama. Ka hoy izy taminy, ry Abrahama, aroa izy ny aho, aroa izy, eto ny zanakao ny lahy tokanao izay tianao dia Isaka ka makanesany amin'ny tany More. Ary atero any izy ho fanatitra hodorana eo amin'ny tendrombohitra anankiray izay holazaina aminao. Izay holazaiko aminao jereo tsara izy. Hozy Andriamanitra za tsy mila mifanazavana fa fantatra fa tianao izy. Dia fa ataoko tonga aloha hoe le tianao. Fa zao hoeto izy atao fanatitra aloha. Nandritry ny 3 andro nanana antony hiadiana hevitra tamin'Andriamanitra Abrahama hoe marina fanasainao atao sakrifisy Isaka fa tena tsy hova hevitra tamin'ny farany mihitsy venao. Fa zao ny zavatra nahavariana, nangina Andriamanitra. Nangina hatramin'ny farany. Fa manina Andriamanitra ny nangina. Rehefa mifakahitam-po amin'Andriamanitra ao anaty fankatoavana ianao dia matoky ny tanan'Andriamanitra sy ny fon'Andriamanitra na tsy takatry ny sainao aza ny zavatra teneniny. Ahoana ilay izy? Andriamanitra efa nahita ondro meloa amin'ny fotoanany tenenany ho solon'ny Isaka any amin'ny toerana izay anolorana azy. Efa hitan'Andriamanitra ny fiafarana ny zavatra rehetra fa victoire ho anao. Fa fananian'Andriamanitra vela iseho ny zavatra rehetra tsy voatery teny Andriamanitra. Fa matetika izy rehefa tsy miteny manazava aminao ny antony. Efa en action zay Andriamanitra, efa mihetsika izy zay. Halleluja. Halleluja. Zany misy fotoana Andriamanitra tejery fotsiny hatraiza mifatra mifankatoavantsika. Fa ao anatin'ny fijoroana eo amin'ilay fiainana ohatry ny mangirifiry iny, misy hamamiana faran'izay tsara satria efa manotrina mahita ny farany hatramin'ny voalohany izy ary milaza izay mbola tsy mitranga akory. Tian'Andriamanitra hita fotsiny hoe afaka fanadina avy Abrahama. Vao hitan'Andriamanitra fa afaka izy dia niteny tamin'ny Andriamanitra taoriana io. Ozy amin'izay Andriamanitra, zavatra teneniko aminao dia tsotra, misy dingana tsy azoko lazaina raha tsy hitako mifatra ny fitiavanao ahy. Alleluia. Ozy izy Andriamanitra ny 9:20 ka hatramin'ny 9:20. Ny tenako no ny anianako Jehova, satria nanao izany zavatra izany ianao ka tsy niaro ny zanakao lehilahy tokanao. Hitanao tsy Isaka ny problema an'Andriamanitra, tsy hoe i Abrahama manana Isaka ny olana aminy. Fa ny fony Abrahama niraikitra tamin'ny Isaka ka sanatria nametraka an'Andriamanitra olarana faharoa fa Isaka ny voalohany. Hitanareo? Isaka tandindo ny zavatra sarobidina nanan'i Abrahama mihoatra noho ny fananany rehetra. Fa ilay sarobidy indrindra ny zan'Andriamanitra toetra amin'ny fony. Dia ntaona antsika etrehitra sy andiny tena hoe 4 taona tsika nanompo an'Andriamanitra. Raha oharina amin'ny fony Abrahama teo ampanimpony an'Andriamanitra. 9:70. Toy izy Andriamanitra, hitahanao tokoa ary amaro dia maro ny taranakao. Ho tahaka ny kitana eny amin'ny lanitra sy tahaka ny fasika izay eny amoron-dranomasina. Ary ny taranakao ahazo ny vavady ny fahavalony. Ary amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Halleluja. Satria nanaiky ny teniko ianao. Ho an'ny olona manaiky ny tenin'Andriamanitra, endrany ianao makatoa daladala fa ny taranakao ray manontolo ny beny. Maharety ho an'Andriamanitra. Halleluja. Hatraiza ny fatra ny fitiavantsika an'Andriamanitra. Fa eo Andriamanitra ny maneho ny maizy azy eo amin'ny fiainantsika. Fatra ny fitiavana no hamaritra ny fatra ny fisehoan'Andriamanitra. Avy ireny hoe toe-po ilay izy. Maro amintsika mila vonjy fanafana amin'Andriamanitra fa mbola tsy tena mahita izay tsy mahita an'ilay valiny satria mangina Andriamanitra. Fa rehefa ataonao azo antoka fotsiny communion dia mitoera tsara mivavaka
fa amin'ny fotoana anankiray tena azahoana antoka ny fahatsarana ara-piombonana misy eo aminareo mianaka dia manomboka miasa Andriamanitra ary tsy voatery ho lazainy aminao izay zavatra efa nitanterahana fa efa miditra tsetra amin'ny fomba tsy takatry ny saina izy satria azo antoka fa tafatoetra ilay fiadanana rehefa tsara ilay fiombonana. Daniela toko fahenina, bokin'ny Daniela toko fahenina. Daniela dia lehilahy tena tian'Andriamanitra. Niezaka mihitsy ny mpanjaka ny tao amin'ny lapa amandrika azy mba tonga n'io Daniela io hoe ho karazan'olona ho atsipany andavaky ny liona satria nialina azy daholo manodidina rehetra no fitiavany Darios mpanjaka azy. Dia amin'ny andiny faraika amin'ny roapolo ary tonga teo amin'ny lavaka izy dia niantso an'i Daniela tamin'ny feo malahelo. Eny ny tenin'ny mpanjaka kanao tamin'ny Daniela hoe ry Daniela mpanompon'Andriamanitra velona moa Andriamanitra izay tomponao na mandrakariva mavonjainao amin'ny liona va? Namaly ny mpanjaka Daniela hoe ry mpanjaka ô velona mandrakizay eny ianao. Ny Andriamanitra efa nahitaka ny anjeliny ka nanakombona amin'ny vavan'ny liona izy tsy handratra satria fahamarinana hitany tamiko ary teo anatrihanao koa ry mpanjaka tsy nanao ratsy. Mpanjaka ny nanosiny rehefa niteren'ny prince sy ny gouverneur fa tsy misy olona natao hivavaka amin'Andriamanitra ao anatin'ny 30 andro afa-tsy amin'ny mpanjaka rery ny sary ny akofana. Daniela tsy nety fa nivavaka sy nijoro an'Andriamanitra ihany. Nivavaka Daniela. Tsy hoe rehefa nivavaka Daniela dia niova fo mpanjaka nefa nahavariana. Tsy hoe niova fo tampoka mpanjaka hoe rehefa nivavaka mafy Daniela dia nisy afo nilatsaka tao amin'ny mpanjaka ny teny hoe tsy atsipondray. Zany zao mivalim-bavaka mapety ny rehetrarehetra fa mbola vavaka evitena lavaky ny liona aloha fa tsy no aora mbola azo atao. Saingy ny fanginan'Andriamanitra tao anatin'ilay izy. Izay tsy mifanaraka amin'ny valim-bavaka tadiavin'ny rehetra tsy midika hoe tsy miasa izy. Naniraka anjela Andriamanitra ho tonga aloha hitsenan'ny Daniela tao andavaky ny liona mialohan'ny hanim-pahazana azy. Teteny aminao fa ny solution efa disponible alohan'ny fotoana hitsenan'ny problemanao rehefa tsara fiombonana amin'Andriamanitra ianao. Amen. Fa le hoe tsy mivaliana tamin'ilay fotoana ny tabatabanao iny hoe tena raha mivavaka ao zao dia zao tompo vangio mpanjaka tompo ny alina manontolo veillée de prière jeûne et prière Andriamanitra vangio ny mpanjaka mba hiova fosy fanapakevitra izy ny ipeny lavaky ny liona satria tiana hoe vitena ny lavaky ny liona fosy izy Andriamanitra tsy mivaliana. Raha mety mivavaka ohatrany koa Daniela dia tsy mivaliana aloha satria ny tian'Andriamanitra tsy ny lavaky ny liona mikatona ho azy fa ny vavan'ny liona mikatona ho azy. Le manidy ny vavan'ny liona na havita na nidy azy ny lavaky ny liona tsy hidirany Daniela fa navela ny hiditra amin'ny ambaratonga lalindalina kokoa Daniela mba isy anehoana ny voninahiny. Rehefa mety amin'Andriamanitra amin'ny fiainanao dia lasa fantsona anankiray setrasetrahany fahasoavany ianao amin'ny fanotronana anehoany amin'ny jentilisa ny heriny fa miaraka aminao izy izay ilay fanotronana. Noho izany no mahatsara antsika aza mivavaka foana hoe tompo mitenena amiko fa maneke fotsiny akatohan'ilay teny izay efa renao. Halleluia. Misafidy asa Andriamanitra noho ny teny. Misafidy asa Andriamanitra noho ny teny teto satria efa nifankahitam-po tamin'Andriamanitra Daniela. Rehefa feno ny fijonao zato isan-jato dia tsy mila misasatra ianao fa hanotrona anao Andriamanitra mamaly izy miasa izy mamboatra lalana ivoahana izy mialohan'ny fotoana isehoan'ny olana. Zany io Andriamanitra ivavahantsika nga zany ihany ao amin'ny asan'ny apôstoly toko 2:15 hatramin'ny 1:11 edy zareo hoe vavaka ho an'ny Petera fiangonana rehefa nigadrainy Herode ho vonoina izy ny apitsony iny. Aminao fa mba ny andro ny fiangonana hoe isy milatsaka indray ao amin'ny Herode hoe taitra noho ny alina hoe aza matahotra fo vonjaiko Petera any amin'ny mpianatra io zany satria Jakoba mantsy ny maty talohany io dia mety nitranga mety nivavaka ary zareo vangio Herode amotsitra amin'ny Petera tompo zany zao mivavaka tao. Andriamanitra tsy namaly endry zareo fa zao tonga dia action nataon'Andriamanitra nianitro lay amin'ny nonan'ny Petera mihitsy ho andeha maray ny Petera tonga alohany anjely namoaka azy. Rehefa hitsangana ianao aorinan'ny androany satria vonona ianao anatin'ny herinandro no manao ny fonao ara-piombonana amin'Andriamanitra
hijoro tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny tanjon'ny fifadikananao fa tsy mitaraina noho ny tsy fisiany vola ny jiramatsy voaloha ny fahoriana mitranga ranofo dia izao ny zavatra hitranga hoy Baiboly diso fanantenana ny Romanina diso fanantenana satria nijereny zareo midy ilay varavarana nefa Petera tsy otsony ny zavatra mitranga nefa mivoatanisa tsara fa le anjely ny alolalina amin'ny Petera tonga dia ohatra makany amin'ny leader price tactile fotsiny tonga dia dia sokatra azonareo ve iny ena tonga andreo namorona an'ireny varavarana ireny ohatra nahita n'ilay namaky Baiboly ohatra zareo anjely nanokatra an'zareo voaka Petera efa mivoaka ny tanàna le olona rehetrarehetra mivavaka dia tena hita mihitsy hoe nilaina ianao mivavaka fotsiny fa rehefa miompona amin'Andriamanitra ianao sy manankina an'ilay ady izay ny zava-dehibe amin'Andriamanitra fa rehefa vitsy izay vavaka izay dia izao aza misaina ohatra ny ahoana ny fomba mahalian'Andriamanitra anao Petera nijoro ambavahady ny lazainy zareo fa anjely tonga namangy azy anjely ny Petera io satria nahoana sady mivavaka ny tsy mahatoky akory ny asa an'Andriamanitra hoe mahay mamoaka ny Andriamanitra satria tellement tena zavatra midepase zareo mihoatra azy ny zavatra nisehon'Andriamanitra tao amin'ny fiainany zay lefa mangim-panotronana raha tiana ho diso fanantenana ny fahavalo fitsosona mitambatra mitady andringana anao amin'ity taona ity ataovy izay tsy ampisitsiny ara-piombonana misy eo aminao sy Andriamanitra indraindray ny antsika tsy manaiky fa misy fotoana mahatonga an'ilay problème miziriziry be mahatonga an'ilay vahaolana tsy mety tanteraka mihitsiny ka eo anatinao misy fanahy mamona mampiasa dia fanahy mamona kay mangeja anao dia tena hosaromana tsy ho kitihana mihitsiny na mitsirariny azy dia zao mouvement fotsiny tsy fihetsiketseny ivelany fotsiny ny atao hanaronana ny zavatra tsy mety mianao tsara venareo ny tanjom-panomponondra indray mikatsaka ianao izay zavatra vita n'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao fotsiny fa tsy mba mihevitra ianao izay mba hampifaly an'Andriamanitra ain'Andriamanitra tao ny zavatra rehetra fa tsy ny zavatra rehetra ain'Andriamanitra tao no mampifikitra antsika amin'Andriamanitra fa ny fahalalantsika fa fiainantsika izy ampibisitsika izy fefarahantsika izy ary mandrakizay tsika izy tsy marety eka ao n'Andriamanitra mahita fa hotsoan'Andriamanitra tena homenatra sy repirepy ny mpandringana sy ny fahavalo io aretin'io tsy anapahefana aminao zany io olan'io tsy andavo anao zany ary ny fanahy fahafatesana tsy andringana anao zany mahita n'Andriamanitra ijoro eo amin'ny farany amin'ny omega anao amin'izay satria azoko antoka fa iova-fo ianao ary androso tsara anaty fandiny tena ampety ny fiombonana ao aminy tsy marety eka ao an'Andriamanitra fangazany ihany Daniela toko fatelo ilay lehilahy telo lahy Hebreo izay nijoro an'Andriamanitra atao hoe Sadraka Mesaka Abednego na koa raha adika amin'ny teny malagasy hoe draka le izy dia draka ny anaran'ilay anankiray dia Masaka ny faharoa sa hidraka Masaky le hoe Mesaka dia Abednego na bedy aza dia go foana tsy azo sakanana instoppable ny dikany ohatra ny manany any kely eo anatin'ilay izy fa misy heviny tena mahafinaritra be izy anaty fijoroana tsy ny teny Andriamanitra atao reny fijoroana izy telo lahy mijoro izy telo lahy zay tsy akohaka tena manao menasy ny mpanjaka rehefa tsy akohaka inareo dia fanana ipito dia tsy mpianinareo tsy voasakana ny fanipazana azy telo lahy ny manangatan'izy telo lahy sao dia zao hoe tamin'ny fotoana nipazana azy dia nalemy ny tanan'ilay mpibata fa mavesatra be ry zareo fa tsy evitena aloha zany aloha nidirana anaty laforo satria rehefa nafanany apito ny laforo dia mirehitra tsara midedadeda hitany masony tsy niteny Andriamanitra nanetsika tamin'ny fotoana nijoron'izy telo lahy tsy niteny izy nanetsika raha jerentsika ny Daniela toko fatelo andiny faina ambin'ny folo ka hatramin'ny efatra amby roapolo any an-tranontsika mamaky an'io dia hitanao tantara io tsy nisy afo ny latsaka zany avy tany an-danitra ka nandringana an'ireo olona izay nanipy azy mba hoe nisy afo ny latsaka avy tany an-danitra satria tsy aritra Andriamanitra mihitsy ny fijoroana izy ireo fa sakanana mihitsy izy anaty laforo any Andriamanitra ao Andriamanitra tsy mifendro laforo mafana zany nahoana satria Andriamanitra efa nelo lalana azy tao anaty laforo mety tsy miteny aminao Andriamanitra fa mangina somatsara izy fa velao izy hiasa fa efa eo ampelantanany raharaha efa eo mpanataterahana izy na dia tsy heninao azy amin'ny fotoana iandrasanao azy iteny ka mialohany nahatongavan'ilay olana Andriamanitra efa nanomana sady vahaolana
Ary zao ny zavatra mitranga, le vahaolana tsy teo ivelan'le afo fa tao anatin'le laforona tahorana. Zany hoe ao anatin'ny menasin'ny fahavalo Andriamanitra mipourvoir solution, maneho fahagagana sy vahaolana tsy takatry ny saina. Amen. Hitantsika eny Daniela toko fahatelo Jenao Daniela toko fahatelo vetivety. Amen nasatsy amen. 4:20 ka 5:20. Inona zavatra mitranga ao? Dia talanjony Nebokadnezara mpanjaka ary nitsangana faingana izy ka niteny tampahan'olo-tsainy hoe motsy delolahy mifatotra vanina tsipitsika tao anaty afo. Tena malo ny mpanjaka ireo ka nanao taminy hoe mariny zandry mpanjaka. Ary izy ko indro mahita efa adatsy mifatotra mandeha teo anaty afo nefa tsy maninona akory, tsy maninona. Nefa tsy maninona ry zareo. Ary ny fijery ilay faefatra io ohatra ny zanak'ireo Andriamanitra. Ka Andriamanitra mpamadika amin'ny mafy vavolombelona hitan'ny hafa amin'ny voninahiny foana. Zay mahatonga milaza hoe andao hijoro amin'izay tsy misasatra. Rehefa mifijoroanao ny mafiorina be, aheran'Andriamanitra ny fisasaranao. Fa mahatonga ny fisasaranao be loatra dia satria tery ianao ary malaina ny hijoro tsara. Ahoana fisehoan'ilay izy? Noho ny fijoroan'izy roa lahy dia tsy nila fitoriana filazantsara ny tanàna amin'ny Babilôna fa menasin'ny mpanjaka indray mandeha. Hoe izay tsy mino ny Andriamanitra izy telo lahy reto dia tao trano fisokona WC publika ny tranony. Vita ny évangélisation amin'ny fijoroan'olona telo lahy, tsisy afisy, tsisy vola very, tsisy tamtam, tsy reraka pasterery. Halleluja. Izy aloha ndresy lahatra tena ho ataontsika mahitsy mety tsara ny fijoroantsika amin'ity taona ity à 100%. Atsangany antaranao. Mitiafa mafeon'Andriamanitra, mitiafa mafeon'Andriamanitra. Halleluja. Hozy izy Jesosy tamin'izy telo ndala. Zao ry zalahy. Aprety tsara fotsiny ao anaty afo ny communion fa voakako lisany. Tena ataoko amin'ilay fitenin'ny tanora mihitsy ilay izy. Atsapanao tsara ny fomba fitenin'ny tompo hoe zao ataovy mirehitra ao anatin'io ady io tsara ny communion. Aza miasa saina amin'izay problème, aza mieritreritra hoe aiza ianao inona ny tokony atao, fa mahatonga anao miasa saina momba amin'ny fiainanao ao anaty fanahiana satria mbola vesara anoty ianao, te hiady ho anao foana. Fa rehefa manomboka tsara ny communion, toy izy Andriamanitra ao anatin'ilay afo sy ilay problème mihitsy, ampireheto ny afo. Fa rehefa mirehitra ny afo ny communion ao anatin'ny afo mpanoerana, toy izy Jesosy, tsy maintsy tafavoakinareo. Io afo be dia be fitsosina lalovanao io nanomboka hatramin'izay ka hatramin'ny 2022, mino ahy ianao fa raha hijoro tsara ianao ka iainao amin'ny sitrapon'Andriamanitra, tsy zavatra nampangofotra anao hatramin'izay iomezanao amin'izay tsy maharety ka ho an'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Mety misy lalana everitsika ity zao ilay ataon'Andriamanitra nefa tsy izay ilay izy. Dia inona tian'Andriamanitra atao? Mangina fotsiny aloha dia mijoro fa vahaolana tsara lavitra no hitranga eo manomboka izao. Andriamanitra teny eo amintsika fahagagana eo mason'ny mpanjaka. Daniel ho an'i Darius nanim-pazana anao. Sadraka sy Mesaka sy Abednego ho an'i Nebokadnezara nanim-pazana anao ao andavaky ny afo. Ndray lavaky ny liona, ndray laforo na fanainy impito. Fa na liona na laforo samy fahafatesana mivaliny fa niendrika isehony fotsiny samihafa. Fa zao hozy izy Andriamanitra spécialiste amin'izany ny fanotronana. Zay midepase anao na mihoatra anao kilalao. Tsisy mihoatra no nyheriko izy Andriamanitra. Teteny amintsika Andriamanitra. Aza misaina akory amin'ny fomba hoana ny amohany ilay izy. Manana fahatokiana fa hovitainy ilay izy. Toeponao fotsiny ataovy tafatoetra fa matsiaro an'i David zany. David akory ena fantatriny hozy izy David hoe na dia mandeha mamaliky ny loha saliko ny fahafatesana za tsy atahotra ny loza fa ianao no amiko. Tsorakazonao tenao reo na afatahotra voafora satria nanaiky nandray ny fanitsinao tsorakazo. Mahatonga anao tsy afatahotra satria tsy manaiky tsorakazo. Tena iakinana indray ny tenin'Andriamanitra. Teny iakinana, teny akatoavina. Dia mahatonga ny olona mianao natahotra satria mandahy tsorakazo tsy miankina amin'ny tena. Tsy maharety eka ho an'Andriamanitra. Fa hozy izy David mamelatra latabatra eo anoloko
eo masony Nebokadnezara ianao, eo masony Darius velarin'Andriamanitra ao anaty latabatra ahitany Nebokadnezara fa tsy manan-kery amin'ny zanak'Andriamanitra izay mandringana an'izao tontolo izao. Namafy aza ny fahoriana misy eto an-tany mialohan'ny hiverenan'i Jesosy, miavaka ny zanak'Andriamanitra miombona aminy, tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Halleluja! Tsy miady rery ianao fa manan'Andriamanitra. Halleluja. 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 Jehovah no mpiandriay, tsy anan-java-mahory aho, mampandry amin'ny ay maitso izy. Jehovah no mpiandriay, fahasoavana no anaraka amin'ny androm-piainako, no ny Jehovah andro lava. Sao dia heverinao, sao dia heverinao fa hoe arena be io fahasoavana zoky, tsy vola ihany koa zay mampirehare na mety tao ihany, fa ny fanaiko ahita fiadanam-po no ifaliako ka tsy atakaloko zay mety eno eny zao le izy. Sainy fa raha i Abrahama no nahita an'Andriamanitra dia nampisarahan'Andriamanitra tamin'ny foti zanaka mihoatra noho ny fitiavana azy. Inona ny fitiavana ambony mihoatra noho ny zanaka? Mamatotra ny fonao. Efa nizatoetra ve ianao ny ao anatinao? Raha mametra-panontaniana dia te hampatsiaro anao n'ity famarinana ity. Aoka tsy ho larana faharoa Jesosy. Ampijoroy tsara ho natofontsika ny fahatsiarovana. Ny asa robidy ny fisiny ho ambony lavitra no zavatra rehetra ilatsika azy. Afaka ninina Andriamanitra sy hovitsorany kay ny zavatra rehetra, fa mahatonga antsika misahirana ao anatin'ny toe-po ampahoriany zavatra ilayntsika, satria tsy tsara ilay maridefim-piombonana takian'Andriamanitra ananana ao anatin'ny fotsika mifandray aminy. Fa voahita n'Andriamanitra ty hoa tsy resaka fampiresahana eto amin'ny alitara. Fahamarinana tsy maintsy zaraina eto ary fahitsina ny izarana azy. Rehefa hitan'Andriamanitra fa votsy ty Abrahama, tsy vavaka, tsy nangataka Abrahama hoe taio za mba ataovy an'izao. Andriamanitra no ninina tamin'ny tenana. Sura amin'izay ao izy Andriamanitra. Efa hitako zao ny fonao, fa na ny sarobidy indrindra taminao aza na fonao anahy. Teo izy Andriamanitra taminy. Zao ny Jesosy izy, minina amin'ny tenako ao izy. Fa manomboka izao, ianao sy ny taranakao no andovany ity tany ity. Amen. Avy aminao ny tahiko ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Sura ao izy Andriamanitra. Mahazo antoka ve Andriamanitra hatramin'izay? Tena sura ve izy? Afaka hiara-iasinareo. Hanina ilay problème. Lisy tsy hainy amin'ilay rehetra hoe tafotoana satria mafy be ny torotenin'ny pasteur. Tsy hainy amin'ny resaka hoe inona no antony nampiteny amin'ny pasteur. Fa rehefa tenin'Andriamanitra ny toriana, samy maka ny anjarany tsirairay avy. Raha misy tokony hitsinao, mifeza ety. Za hitsiny teny, ianao hitsiny teny, Andriamanitra nresaka fa tsy olona. Tsika tsy natao hianan-kendry zany, hikasika izay an'Andriamanitra. Fa tsika ny natao ho hitsiny tenin'Andriamanitra.
rehefa tonga ilay teny mpantsiana ny amainina antsika dia manambara fa olona natao hijorotsika eo amin'ny position-ny olona eo na amin'Andriamanitra. Raha neny ny trompetra eo ilay problema nipetraka. Lany andro ve tsika eo anaty ady hevitra sa nokatra mifotsika ihaino an'Andriamanitra? Satria ny trompetra eo sady dia miseho ilay fiavahana tena izy zay tsy nakatoa tsy maheno ary zay tsy niombona tsy ahita. Fa ny zavatra azoko antoka dia zao, ao anatin'ity vavaka sy fifadikanana ity handiny tena ny tsirairay avy mananantony rehetra hiala ao anatina fo tsy miavana, fo feno fankalana. dia dao antsika eritreritra raha tapitra ny tany rava daholo ny ireny World Wide Center raha tamin'ny tsy haiko firoty iny septembre firy iny 11 septembre trano beltena ngeza vovoka dia misy Jesosy ho raha voatra n'iny zao tontolo zao dia anao metraka fo amin'izao tontolo zao ka mbola eto aloha zao paster. Oui, eto aloha ianao zao fa suravenao fa haritra zato taona koa raha hoarina mandrakizay firy taona zany. Manana antony mihoatra ianao ametraka ny fiainam-panana ao ambony ny zavatra rehetra. Ary raha fantatrao fa tsy hitondranao any an-danitra le toe-po tsy mamela helika io, tsy fampiandanina amin'izy ianao, za aloha dia mijoro vavolombelona fa malalaka tsara amin'ny fanimpoko sady tsy manao politika any, tsy momba ny ato tsy momba ny aria fa fiainam-panana karakarako hatramin'ny farany. Ary rehefa mitoro tenin'Andriamanitra ny atonga ny tsirairay avo any an-danitra eo amin'ny Jesosy satria niraka mpanaovina na mihavana amin'Andriamanitra ne ianareo. Tsisy toro teny ataoko eto ka misy ambadika amelezana an'izana izy fa matoy ianao zay mahazoazo vangin'Andriamanitra ianao zay. Halleluja. Satria ny teny tsisy kilema ny ilain'Andriamanitra zaraina. Manana compte rendu amin'Andriamanitra tsika rehefa miala eto. Halleluja. Tsara toka 5:10 andiny voalohany ka hatramin'ny 5:10 alohan'ny amaranako azy dia mitantara ny Samsona hoentiny havany ho any amin'ny Filistina satria matahotra ireo havandreo so tafy amin'ny Filistina. Dia nentina tany dia ozy izy Samsona nitenena amiko ary nareo fa tsy vononareo fa ho fatoranareo fotsiny raha akany. Tsy maneno tsy ataonay tsy hamonanao zay ka nentina tany somatsara iny. Tonga teo amin'ny Filistina izy ohatra mipozina babo dia nioraka amin'ny Filistina. Dia vao nioraka izy tonga dia nilatsaka amin'ny fanahin'i Jehovah. Valan'ny rano mirikiray narava maramila arivo. Wow. Ny fijoroanao dia lalana ahafahan'Andriamanitra mandresy lahatra ny hafa amin'ny asam-panotronany. Tonga dia nalaza tao amin'ny Filistina hoe tsy laitra ilay Samsona. Teo zany vao tena tapombavatra amin'ny mpanjaka hoe tsy vita. Indray ny ady fanondroany. Inona amin'izay ny etude tsy maintsy natao? Milatsaka eo amin'ny nofon'ny Samsona fa tsy voakasika ny ara-panahiny. Inona problema jereo faiblesse io fa tena trop be io. Favalo atsika io, favalo tena andringana atsika io fa tena inona faiblesse io. Jereo andranao tao anatina kajy dalila ny faiblesse. Misy olona daholo namena fafana tsy dia hoe inona problema? Tsy mahavita mandalo ao tanàna io ka tsy mitodika mijery ahy. Ozy dalila. Ay, ok zany ozy izy mimpanjaka. Ndana ataovy zay zahoana azy azo tokoa Samsona. Ary dia faranantsika fa le jony faharoa nataony devoly dia naomby teo amin'ny fiainan'ny Samsona. Lasa nahavery le fahasoavana ngeza be teo amin'ny fiainany ka natonga azy ny sarihany ohatra ny biby kely tsy misy hery nefa andriakinan'ny Israely tamin'ny fanafahana tamin'ny nitsioka amin'ny Filistina. Inona zavatra tiako zaraina amintsika? Zava-dehibe ny fijoroana ambony lavitra no fampiasan'Andriamanitra. Iantoka tsika handeha lavitra miaraka aminy. Ahita mihoatra ny voninahiny. Ny faneketsika iaina ao anaty fandinitena. Aza miantro profety aminany aminao zavatra tsy mety ataonao. Ianao mahafantatra hoe taiza ianao ny aingana dia taiza ianao zao. Rehefa tonga ny tena manitsy antsika, ekeo ny anaiky ao anatin'ny fonao. Aza matsiaro akory hoe misy manery ianao satria ny fonao tsy manaiky. Tsy maninona, mety zany tsy eto, aza jerena ny endriko. Atao hoe vato ampiasain'Andriamanitra.
Halleloja. Meno kely ihany ane. Fa matetika ny teny mpansiana eny ambavan'le tsy tiana ho heno ny tena tokony henonao. Satria Andriamanitra tsy andefanao any amin'le tiana ho henony ireny. Le tiana ho henona le anganogano mahafinaritra ny sofinao. Fa le tsy tiana ho henona le iran'Andriamanitra iteny aminao. Fananin'Andriamanitra olonako mavomavo kely oatra ny irany iteny amin'ny olona sarobidy be teny fahamarinana. Dia zao aza le tsanganan'ny olona ny jerena. Fa le teny apetrak'Andriamanitra eny ambavany. Fa raha raisinao io teny io dia tadidio tsy tondra fahafambaraka ao amin'ny fiainanao mandrakizay. Fa izy hiasa anotronanao amin'ny fotoana rehetra ary ny zavatra azoko antoka izay zavatra tian'Andriamanitra atao eo dia ho amin'ny tanjom-panehoana ny voninahiny amin'izay. Ny antony dia tsotra, tsisy olana tsony nareo mianaka ane tsisy olana tsony. Atao fotsiny izay dia zao manana fifaliana. Ianao misy joie zany any anatinao satria fantatra hoe eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao misy fiaina, misy zavatra ohatran'ny tsy hitanao zany hoe marary ianao na manan'olana ohatran'ny tsy hitanao tsony zany. Fa fifaliana ao anatin'ny fonao dia miboiboika hoe miaraka amiko Andriamanitra. Fantatra fa miaino azy vao hiantso eto zao dia miaino izy. Zavatra azoko antoka amin'ity taona ity anotrina antsika Andriamanitra. Ianao io raha manaraka tsara ny taridalina rehetra mandritra n'ity volana ity. 20 andro fa tsy be dia be fifadian-kanina Daniel no ataontsika. Ao anatin'ny 20 andro pitokanana io ataovy azo antoka amin'ny fiainam-bavaka hoe feno mandritra ny andro. Any ampiasana ianao mivavaha. Eo am-pianarana raha misy fotoana mpianatra mivavaha. Misy atao fiainam-bavaka, mivavaka ny fiainana. No ety manasa vilianao an-trano satria hoe paster anteny hoe mivavaka noho izany Andriamanitra kely metrano ny olona ka za tsy asa androany patron fa tonga dia raha voaroko ianao tsy fotoko. Halleloja. Fa azo atao tsara sady manasa vilia no mivavaka, borosi-trano mivavaka. Ataovy tsara ny asanao ao amin'ny fanahy mivavaka, ataovy tsara mivavaka. Amin'ny ariva iny miombona kely mipenakavy. Dia inona ny sujet de prière atao eo? Vavakatsika ho amin'ilay taridalina omen'Andriamanitra mandritra ny herinandro voalohany. Mandiny tenany tsirairay avy. Raha misy lolopo na zavatra mampalahelo mifamela heloka ianareo. Fanekeloka dia ho sitrana. Halleloja. Ataovy izay nanana fomadio amin'ny manodidina, amin'ny mpiarabelona, amin'ny piraita-po, amin'ny rehetrarehetra. Manolo tena mba handroso tsara hiankina sy ombona amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Hatonoy daholo ny zavatra rehetrarehetra mety hoe inona tena oka ianao zany ohatry ianao ilay voateraka iny. Tena hoe tsy siny eo anatrehan'Andriamanitra tsy mahare ka ho anto. Halleloja. Vita ny herinandro mety misy fanafitoana anao anatin'ny fifadian-kanina vao may mety misy fandrangitany. Dia zao fotsiny atao eo amin'ilay sakatsakany anao lalan'izy eo amin'ilay tsisy azo ale anao lazany mitabatabary zareo fa tsy tany izay atao aiza ny Andriamanitra reo aiza ny Andriamanitra reo ny Andriamanitra manjaka zao rehetra izao hoe ao an-danitra hoe manao zay diny atao hoe avelao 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 hiakatra ny finoko e avelao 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 hiakatra ny finoko e avelao. Zakaria sy Elizabeta efa mivavaka amin'ny fahadianina. Ny andreo 7 alina mihitsy tamin'ny 720 taona nangataka jaune fa tsy nahita. Nangina Andriamanitra antitra tonga jaune dia hozy izy Andriamanitra za nangina tamin'ny fotoana tsy nahatongavany jaune fenao mangina mandra-pateraka jaune mona Zakaria. Ilaina mifanginana eo am-piandrasana mietsika Andriamanitra zay tianao na Andriamanitra mietsika fenao mangina na ianao mitabataba fa Andriamanitra mangina. Vavaka fotoana manokana anginana hiainonan'Andriamanitra sy hainon'Andriamanitra antsika koa. Nasy nangina Zakaria mandra-pahatonga ny jaune misy dikan'izany. Matoa Andriamanitra mangina dia manana hevitra mihoatra lavitra noho ny valim-bavaka izy. Valim-bavaka tiany Zakaria 25 ans tonga zanako. Valim-bavaka Jesosy tao anaty fahanginana
efa samy antitra tanteraka izy mivady voatongo jaune. Ny valiny tsy maintsy tanterahany ho fiainan'ny olona mijoro. Ahoana ny fisehoan'ilay fijoroana? Nantitra ry zareo mbola niloka mihitsy izy mba ahafahany manompo, izany hoe tsy nakasika ny fanompony sy ny firaisany tamin'Andriamanitra izay jaune tsisy ihany. Ozy izy hoe na misy jaune na tsisy jaune Andriamanitra foana Andriamanitra. Noho izany ny fanompoko tsy voakasika ny zavatra hitako sy hita tsapako sy nyreko. Fa zao ny fanotronana mitohy foana rehefa eo ny fijoroana. Fijoroana tsy hoe koa hijoro anompo an'Andriamanitra. Non. Tsy le fanompoana hoe anao ny asan'Andriamanitra be dia be tonga hitaroko ny ery amboariko ny fijoroana le toetro mahatokina ny sedra azy tsy miova mihitsy. Raha misy teny mpantsiana manaiky ianao, misy teny mpahamarina tena mandini-teny ianao. Sao tadio misy vavolombelona marina ny mijery antsika, be dia be mijery antsika, satria tsika le trano miorina eny ambony teny vohitra moa dia ny maso rehetra mijery antsika daholo. Rehefa may izao ny rova Antananarivo manodidina nahita an'ilay satria toerana avy no nametrahana azy. Ohatr'izay koa tsika. Raha sena misy zavatra mitranga kely eo amin'ny fiainantsika dia be mahita hoe zao hono. Halleloja. Zao ny zavatra mitranga, ry ny zavatra niseho. Ry anona hono ohatr'izao. Fa rehefa olona tsy dia ohatrany hoe fatapatatra loatra vao misy zavatra miseho, tsy dia misy maheno firy. Fa ianao na zavatra tsy ataonao aza dia foronina. Satria ianao no tepetraka eny ambony tendrombohitra eny koa. Mora tazana ianao. Noho izay toerana sarobidy izay dia aloha mitondra toerana tsara toy ny endry toy izay toy ny adala. Rehefa mitondra tena toy ny adala dia lasa tsy hainao intsony hoe inona no tokony atao, satria izay teny teneninao rehetra dia teny tsy ampiheverina daholo, teny tsy ampisaintsainana daholo. Dia zavatra lazainao dia nafotoana anao daholo nefa teny tokony hanitsy ianao ilay izy. Za zao ohatrany mihitsy misy fotoana. Talohany nisy fota anankiray izay tena tsy tiako kitihana mihitsy. Vao tenenina momba an'io dia mitsangana mihitsy ao anaty fivoriana. Dia mba fantatra ny izy matoa mba miteny eto androany satria efa nanjoa aly izy taloha. Dia niova. Dia tonga tao an-drano dia niteny tamin'ny vady. Mamy niova. Halleloja. Dia hitan'ny olona rehetrarehetra ilay fiovana. Hitan'ny olona rehetrarehetra ilay fiovana. Satria niova ianao. Atao ireo tanan'izay miaina. Ianao zany raha vao misy zavatra mitranga dia misy mijery. Ary ankoatran'ilay mijery hita maso, misy ilay iray tsy hita maso. Rehefa reglenao le maso tsy hita maso mijery ianao, mahalala ny ao anatinao, dia milaminao azy tsy aty ivelany. Satria iny rery no afaka tena hita marina ny ao anatinao. Aza miezaka manamary tena. Avy alao izy anamarina anao. Za zao mety miteny hoe raha za zao anontania dia zao ny zavatra ao anatin'ny saiko hoe tsy tsara oatra mianina tokatokafako daholo dia meko noty. Za ihany mameno noty ny tenako. Ary za tsy any miambanimbany mihitsy tsy latsaky ny 21 tsy ferana. Raha sur 20 fetra. Zay ny olona rehefa miteny momba ny tenany sy ny fiainany sy ny momba azy. Fa mba avelao Andriamanitra resaka momba anao dia hitanao fa hijorin-dranomasina. Tompo marina izany. Izay tsy misy mahita momba dia hitanao avokoa. Aive za ohatra izany. Aive za mbola misy fotoana mora soreny. Fy zao ny olona mba ny tena navelako. Impiry ny tena ny Baiboly mba mangina dia nangina. Impiry zao mba nandefitra. Zany zao ny noty tian'Andriamanitra ho apetaka. Impiry any tsoboka. Boka manko manakavaly. Any manakavaly daholo ny boka no mipetraka. Tsy an'ilay kariteny misy ny boka mora tsy dia manakavaly, manakavaly. Zany hoe ianao zany tsy maintsy ambavako ambavanao. Fa raha tsy mamaly hono dia mavesatra ny fony. Nisy fotoana izay tena nitenenin Jesosy mivantana. Ilay zavatra tena tokony hamaly mihitsy ahako. Tena efa tena -5 dia efa voaka vavako tena hoe hamaly satria tena droako mihitsy ny mamaly. Reko bitsika direct mivantana teo amin'ny sofoko. Hamaly ianao. Tena mazava be. Ty zavatra anankiray ty hozaraiko amintsika ny seho tamiko afaka maly. Fa saika tsy hozaraiko ilay satria tsy fantatrinao zakatsika ilay izy na tsy ho zakatsika. Na izy ino ilay izy na tsisy ino. Hoe fa maninona no misy izany fisehoana izany. Tamin'ny 20 sasany alina teo na tsy aronona be talohan'ity fifadian-kanina ity 2 jours avant. Dia lasa nitsangana moramora. Dia nalaiko efa mba mitsaitsaika ihany ny tenanay maka an'ilay yaourta. Dia naka misy manga anankiray kely izay tao fa somary efa anona fa mbola azo anaovana SOS.
noana lasa ndraisina le izy dia nandeha nihititra zany tany an-trano tsaitsaika fa sao dia manaitra andromama mipetraka le izy dia mipetraka dia mivavaka aloha hinan-kanina amin'izay dia ndeha anidy an'le trano anidy an'le trano eo amin'le lalatsarana eo ambony izay jereko ohatra misy olona mipetraka eo ambon'le izy natsoko sarona efa falina be misy apelana absensany amin'ny telefona misy olona tafiditra ahoanareo asaka izay nanontaniako hoe ahoanareo dia nijereko moramora petraka le olona eo amin'le sisa robo fotsy lavalava be ny nanaovany dia jereko todikako dia zao nijereny mivavaka azy amin'ny sahatra dia zay izy nitsitako mafantatrareo ny fanamasina afaka maneho ny endriky ny tompo ampitana amintsika ny sitrapon'Andriamanitra afaka miteny Andriamanitra par voix audible afaka miteny izy ao anatinao afaka miseho izy manambara ny sitrapony aminao ary isorako n'Andriamanitra fa mbola tsy manka ny fisehoany mihitsy amin'ny fotoana rehetra tiako anarana antsika dia zao enoy tsara velona Jesosy tiany ianao hitoetra ao anatin'ny fanahy-mivavaka hoararotintsika ty famangim-panontronany ity ary teo ny nahitako hoe tsy possible fa amin'ity taony ity izy famangy tanotronana tsy maharety eka ao an'Andriamanitra alleluia alleluia jereo fa rehefa nijoro Jesosy nisy fotoana tsy nenon'Andriamanitra izy satria teo amin'ny fahotany zao tontolo zao misy zavatra ne indraindray tsy voatery amalian'Andriamanitra antsika vetivety fefeny andalam-piasan'Andriamanitra jereo fa nitsangana tamin'ny maty an'i Jesosy nandresy eo ankavanany ray izy ary ny anarany mandrak'androany nitoriana ny filazaon-tsara ary noho izy raha tsy izy tsy avitritsika izy ny lalana fahamarinana ary fiainana alleluia tsangana eo amin'ny toerana misy anao dia andaontsika hisotra n'Andriamanitra mifotsika manontolo afofany amin'ny lanitra ny tanantsika dia andaontsika hisotra ny tompo misotra tompo androany amin'ny herinandro mpanombohany ty sady efa mivavaka izay eto anatrehanao mitondra ny fonay mitondra ny fiainanay vony zay tompo tena iainao anatina fandinitena fandinitena atsapanay rohota mahazatra toa ny lota vao nahita ny loty Abrahama adino le tenin'Andriamanitra hoe ilozy ny havanao fa tonga dia izy andao ny lota dia nety ny lota tsy hoe nanota be izy nitondra ny lota fa zao fotsiny rehefa niteny Andriamanitra hoe adino ny havanao dia tokony tsy nitondra ny lota izy fa mandra-pahatonga ny fotoana ny sarahany lota taminy tsy niverina ny teny taminy ianao nampahiratra ny masony afantatra andreo anjara rehetra nomenao azy ho lova androany tompo mety misy karazana lota eritreretina fa tsy fahotana fa fahazaran-dratsy le izy zay teboko zay ny tena tiana hokatsana ao anatin'ny herinandro voalohany ity rehefa mora mahazo anay rehetra ohatrany hoe amaivanina izany hoe Andriamanitra ve dia tsy mahalala zay indrindra ny andrasan'le fanotronana fa raha mbola tsy tanteraka ao anatin'izay ny fandinitena mpiangona sy ny zanak'Andriamanitra dia tsy tanteraka le famangim-panotronana tompo androany manao faneken'izay rehetrarehetra fa hitondra ny fonay eo anatrehanao tena hitondra ny fonay eo anatrehanao tsy hoe io mason'ny olona na mila sitraka amin'ny olona na ma hoe ho hitan'ny mpitandrina na ho hitan'ny manodidina fa hitanao Andriamanitra tianay ty taona ity ho taona tena anotronanao anay fangio zay Andriamanitra fantatra fa lehibe mihoatra lavitra no fahadisoana iny famindram-ponao fa tsy navelanao zay hitoetra ao anatin'ny fanararotana zany famindram-po zany fa hijoro kosa amin'ny fahatakarana sy fanomezan-danja ny asarobidi ny fiantsonao sy ny fitiavanao anay maka sitraka Jesosy voninahitra ny eo anao reny mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta ataontsika ity tanana mafy be ho an'ny tompo nandray ny filazantsika aza misy mihetsika fa mbola hiary hivavakantsika aorian'izay alleluia misaotra an'Andriamanitra tsika miarabantsika tafiditra soma tsara ao anatin'ny fotoanan'ny fanokana tena amin'ny vavaka sy ny fifadian-kanina raika amin'ny 20 andro zao dia mirary antsika azo hery soma tsara ao anatin'izany raika amin'ny 20 andro zany zay ao anatin'izany moa zany dia tonga dia ambary ety anoloana hoe isaky ny sabotsy dia misy ny regroupement ho an'ny fifadian-kanina izay ho tanterahana ao aorianan'ny fotoana
eto. Vita zany ny fotoana eto a dia any amin'ny bypassy ny fotoanan'ny regroupement isaky ny sabotsy a mandra-patapitra ny fifadian-kanina. Saorantsika ny tompo a ny amin'ny fandaminana rehetra dia arahantsika foana ny torolalana sy ny taridalana ho amin'izany fifadian-kanina zany a mba ahafahantsika mifantoka soamatsara ao anatin'ny fotoana sarobidy io. Ny programantsika amin'ity herinandro izay ho avy ity raha-pitsotsika miverina soamatsara eto a miaraka manome voninahitra an'Andriamanitra ao anatin'ny fotoanan'ny communion. Raha-pitso amin'ny fitora maraina ny fotoanantsika eto amin'ity toerana ity dia mirava zany ny fotoana raha-pitso dia samy mamonjy any amin'ny bypass tsika mamonjy an'izay fotoanan'ny regroupement ny fifadian-kanina izay. Ny amin'ny herinandro tahaka ny efa mazatra antsika ireo fotoanan'ny sekoly dia tsisy miova latsinainy ny talata ny alarobia etsy amin'ny super U etsy Analakely amin'ny rihana faharoa amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 8 sasany ny fotoanan'ny sekoly latsinainy ny talata sy ny alarobia. Zomà verina indray tsika eto amin'ity toerana ity amin'ny 4 ora tolakandro miaraka manome voninahitra an'Andriamanitra eto. Izay ny programantsika amin'iny herinandro avy iny dia sabotsy koa moa tsika miverina eto ihany misaotra ny tompo amin'ireo programa rehetra ireo. Ankoatr'izay dia misy vaovao mahafaly. Aleloia. Isaorana an' Jesosy zany fa atoato dia ho tanteraka misy programa ty hoe fananganana fanokafana ny application hvkl-mission. Ohatra tsy azonareo tsara le izy dia jerenareo Zara mbola tsy mahay an'le izy fa zay le vaovao kelikely zany atoato dia misy application azontsika ampidirina ao anaty telefônina hoe hvkl-mission. Ohatra tsika zao hoe manana telefônina ianao zao dia misy application ohatra ao zao hoe Gmail dia mitovy amin'izay le izy hvkl-mission. Dia eto zany dia atsoina zay rehetra manana talenta manana fanomezam-pahasoavana mety mahay an'izany na koa ianao mety manana hevitra sosikevitra ahafahana manatsara an'izany iarahana amin'ny hvkl-mission any France io programme io. Dia zany hoe tsy ho ela zany dia tsy ho sahirana tsonytsika rehefa mijery izay vaovao misy atao amin'ny asa fanompoana. Tsy fantatro mety misy zavatra be dia be ao mety hatramina radio mety ho tafiditra ao ohatra zany. Aleloia. Dia isaorantsika ny tompony amin'ny vaovao mahafaly. Dao hitsangatsika ainjiro ty aloha ny tananao dia dao hivavakatsika ho an'ny fanatitra. Misaotra ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fahafahanay mijoro mitondra ny fanatitra eto anatrehanao manome voninahitra anao amin'izany satria nitahinao ny tsirairay nandritra iny herinandro ray manontolo iny ary makasitraka tamin'izay rehetra nataonao teo amin'ny fiainany tsirairay avy. Omem-boninahitra ianao satria ianao nitasy nanambona anay rehetra ary androany dia miverina ao ny tsirairay izay nanolotra ny fahafolokarena ny sakrifisy ny fanatitra amin'ity andro androany ity dia mba ho ankasitrahanao zany ho voninahitry ny anaranao. Makasitraka ny amin'ny fitiavanao ary miaraka amin'izany koa ny fanoloran-tenanay tsirairay avy ankalazanao anome voninahitra anao amin'ny andronay rehetra. Makasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy tehaka mafitsika voninahitr'Andriamanitra. Dia manantona ny pasteur Njiva hony ho atsika zay lina amin'izany programme zany zay mana talenta amin'izany tay Jesosy. Oya, dao tsika itetanina mafy eo an'Andriamanitra azy. Faly vetsika efa tiatsika Jesosy. Izy mifaly tamin'ny tenin'Andriamanitra androany tena nandroso tsara ao anaty fandinihan-tena mandritry ny vavaka. Miteny aminareo marina, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izy Jesosy. Fa tsy ho faty antoka ao atsika zany. Ny fetezanao tena tombono anao rery le izy. Izy zavatra tena tsapanao manomboko izao hoe makasitraka anao Andriamanitra. Ny fakasitra'Andriamanitra antsika amin'ny fahasoavany dia mihoatra lavitra no fanoloran-tena antsika anakaiky azy satria izy efa nanao melohany zany noho ny fahasoavany. Fa ny fanaiky antsika iaina ao anatin'ny tenim-pahamarinana sy ny sitrapony dia vao may ampitombo avy roa eny avy telo eny ny fahafahantsika misitraka sy mahita ny fahatsaran'Andriamanitra manotrona antsika. Andramo ka izaho fa tsara Jehovah. Rapitso eto ihany no fotoana anaovantsika fandraisana amin'ny fandraisan'ny tompo. Rapitso eto fandraisana fandraisan'ny tompo pastor.
rapitso maraina eto mifandraisana amin'ny fanasan'ny tompo ary aorinan'io dia isy ilay groupement amina vavaka sy fifadian-kanina eny bypass eny amin'ny toerana misy any atokantranonay eo zany tsika ny manao partage fampitondra am-bavaka ny zavatra rehetrarehetra mandritra nyity taonyity mino afa ombantsika amin'izany Andriamanitra misy tadidalina zany anampianantsika bebe kokoa anatonantsika ny tompo akaika eny mandritra ny andro amen afofany amin'ny lanitra ary ny tanao dia misoran'Andriamanitra ny fonao ray manontolo makasitraka Jesosy tena misotra anao halleluja sotra Jesosy tena ohatry misisika amin'ny fanamasina Sharonina imika alefaso le hira ohatry misisika izy amin'lefa mandesy mihoatra no mimpandesy safady tena eny koa anaty foklezy atao le hira ohatry somary migaragara kely ny feon'ny Sharonina fa raiso amin'ny fahalemem-panahy ony fa ohatry ny somary manery fainy amin'ny lanitra ny tanatsika kipio fotsiny matsika tendoantsika sotra mpandresitsika miaraka amin'ny Jesosy zay tsy aviaminao tonga eto ao alomeny saotra dera hoanao soiana fa eo ianao sarotra mikony amindra rehefa lavitranao mitsondray overy ane izao tontolo izao noho izany haleoko tsy miara fa miaraka aminao tsy anaiky ho resy ao manananao mihoatra ny mpandresy noho ny dia ho ibajinanao eny ambony eny nadratra ny tanako ao ny feoko no ataoko ao fandresy ao satria olo ny fanjakanao tongezay Jesosy tonga eto alomeny saotra dera hoanao eny soiany fa eo ianao eny sarotra mikony amindra rehefa lavitranao mitondray overy ane zao tontolo izao noho izany aleoko tsy miara fa miaraka aminao eny tsy anaiky ho resy ao manananao mihoatra ny mpandresy ao tompo noho ny dia tsy miaraka aminao eny zavatra manananao itarika ny lalako anosika iandrozy ho any aminao afofany amin'ny lanitra ny tanatsika dia teny amin'Andriamanitra isika androso Andriamanitra satria fantatry fa mandresy miaraka aminao naiza naiza leako ninina toko ty ianao mifototry ny fiainako vavaka androany amin'ny anaran'i Jesosy ninina reo endrika rehetra maneho endrika aliko ny fahafatesana ny fiainanao foanana amin'ny rahan'i Jesosy zany ambarako sy tononoko ny fandrosono sy ny fiombonanao amin'Andriamanitra ahita fahafampo sy fitsikiny Jesosy ao atokantranonao satria teny izy
amin'ny terinandro ity tahaka izay nataony tamin'ny Zakaiosy hoe zanika zanak'Andriamanitra. Tononoko ny firaisanao aminy ho tanteraka eo amin'ilay maridrefy mampitsika azy, mampifaly azy. Tsy isika mitady izay ampifaly antsika avy amin'Andriamanitra intsony, fa isika mihevitra ao anatin'ny fo izay ampifaly itsika n'Andriamanitra indray. Inona no avaliko an' Jehovah no ny soa rehetra izay nataony tamiko. Raiso ny fahasoavan'Andriamanitra androany arivo. Atonga anao iaina amin'ny fahafenon'Andriamanitra sy ny fahatsarana. Tsy sakana atonga ny fahalebiazan'Andriamanitra, tsy aseho amin'ny famirapiratana izany eo amin'ny fiainanao. Manonona fanasitranao amin'ny ratra-po androany. Petrao amin'ny fonao ny tananao, sitrana amin'ny ratra-po. Anapahatsapana ianao mivesatra sy atsara an'izany atao fitiavan'Andriamanitra izany. O Jesosy aminao, ampoanao ny fahasoavako, ampoanao ny fitiavako. Ny fitiavako anao dia fitiavana mandrakizay, tsy mitovy amin'ny fitiavan'ny olombelona mitsahatra ao amin'ny filany, fa ilay fitiavana mihevitra anao na amin'ny fotoana nampiodina anao aza dia mbola miandry ny iverenanao. Zany fitiavana izany mbola nitahirizako anao tamin'ny famindram-po ny Tompo, satria fitiavana mandrakizay nitiavako anao, zany nampaharetako ny famindram-poko anao. Indry ny fotoana rehetra izay omeko izy ny Tompo, afahanao miombo amiko, dia hijoroako eo anatrehanao, hanamarinako anao foana, sy ilazako aminao hoe voromalala lay atsy misy kilemy anao. Tiako tahaka ny fitiavany iray koa, o Jesosy. Mandehana fa famindram-pon'Andriamanitra ameno anao, mandehana fa fahasoavan'Andriamanitra amoto anao hatrany atampindoka hatrany am-paladianao. Amin'ny zavatra hitra izay ataonao dia ho tsapanao, ny tanan'Andriamanitra mitsotra manotrona anao naiza naiza. Rehefa eo izy, ny ranomasina mena aza misokatra, aza matahotra, fa neny ambony rano aza andehanana miaraka amin'i Jesosy. Tsy olana izay verinao fa sakana, fa izy miantoka hatramin'ny farany. Sitrana amin'ny rofinao rehetra, nizaniza marary tonga eto, mandraisa fanasitrana avy amin'Andriamanitra, mandraisa fanasitrana avy amin'Andriamanitra, mandraisa fahagagana avy amin'Andriamanitra, mandraisa fanafana avy amin'Andriamanitra, mandraisa vahaolana avy amin'Andriamanitra. Mahita ny lalana misokatra ho any amin'ny dingan'ny voninahitra indray, ary azoko antoka fa ny fiombonana ho aminy atonga azy hijoro ilaza fa zanany ianao. Amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, ny zanak'Andriamanitra isan'ny voavela heloka, mandehana fa ny Tompo momba anao. Hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindrafo aminareo, anandratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka amenareo fiadanana. Amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Zareo ny fahasoavana, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo. Amen. Azadino fanaisana ny fanasan'ny Tompo eto raha-pitso maraina amin'ny fitoraka hatramin'ny 7 ora. Aorian'izay tsika dia eny Baiboly.